Mbola miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny tenako. Alohan'ny hitondrako ny nofy sy ny teny izay tian'ny Tompo ambara amintsika amin'ity androandroany ity dia hivavaka antsika tompoko. Rainay tsara indrindra ny an-danitra aho, misaotra midera mankalaza anao aho. Nahatratrarako ty androandroany ity indray Dato. Mbola nomenao fofinainy izay tombonandro izay. Mbola nomenao hery sy tanjaka izay. Ahafahanay manambara ny hatsaranao. Ahafahanay manao ny asanao. Tompo, ianao mandrakariva no indraindrainay. Ianao mandrakariva no sandratray mpanjaka ny mpanjaka. Jesosy malalo, ty ao Tompo. Manantonao manoloana anao Tompo. Anambara indray ny hatsaranao. Izara indray izay tianao lazaina amin'ny mpianatrao, ny vahoakanao. Tompo, miteneny ianao aminay tsirairay avy. Misambatan'olona tsirairay avy. Izay tianao hatongavana ny teny, ary manandrify anay ny teny, dia mba nibebahanay. Koa miteneny ianao fanahy masina. Zao angina dia angina Haetry ny nofiko, fa ianao rery ihany no hisandratra eto. Ianao rery ihany no hisandratra ny anaranao. Ka dia misaotra anao indrindra Tompo. Mankasitraka Dato. Alleluia. Amen. Miarahaba antsika hatrany aparany tany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ny teny sy nofy izay nambaran'ny Tompo amiko tamin'ny 11 janvier 2023. Tamin'ny 11 janvier 2023. Fa anio zany vao nampalalay ilay nofy ny Tompo. Na ny tany amin'ny Tompo hatramin'izay fa mbola tsy azoko mihitsy ny valin'ilay nofy. Fa teo ry havana tamin'io maraina io, nampafantatra ny Tompo an'ilay nofy izay nomeny ahy. Alleluia. Dia momba any Nebokadnezara ny amin'ny firiariany ka nikapohan'Andriamanitra azy, napietren'Andriamanitra izy, satria nirearea ny amin'ny mahampanjaka azy. Ovakitsika ny tenin'Andriamanitra alohan'ny hitondrako ny nofy ato amin'ny Daniela 4:4. Ovakitsika tsara manomboka amin'ny andiny voalohany hatramin'ny farany. Dia aorian'izay tsika manambara an'ilay nofy, dia samy mandinika tsirairay avy tsika ny momba antsika ao anatin'ilay teny izay vakiana Tompo. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny tenin'Andriamanitra. Daniela 4:4 andiny voalohany hatramin'ny farany. Izaho Nebokadnezara niadana tao an-tranoko ary faly finaritra tao an-dapako. Nanofy zavatra natahotra aho ka nieritreritra teo am-pandriako, ary ny fahitan'ny lohako dia naraiky tahotra ahy. Ka dia nandidy aho mba hoentina eo anatrehako ny olon-kendry ny Babilôna rehetra ilaza amiko ny hevitry ny nofy. Dia niditra ny ombiasy sy ny pisikidy sy ny kaldeana ary ny mpanandro, ary nambarako teo anatrehany ny nofy kanjo sy nahalaza ny heviny tamiko ireny. Fa noho ny farany dia niditra teo anatreha kosa Daniela izay atao hoe Beltesazara, araka ny anaran'ny Andriamanitra, sady misy fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatiny. Ary ny nofy dia nambarako teo anatrehany hoe: ry Beltesazara, lehibe ny ombiasy, fantatro fa misy fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatinao, ary tsy misy zava-miafina manahirana anao. Ko ambarao ahy ny fahitana izay hitako tamin'ny nofy mba amin'ny heviny. Fa izao no fahitan'ny lohako teo am-pandriako. Nijery aho
ka indro nisy azo teo fovoan'ny tany, ary fatratra ny ahavony. Ny alehibe sy ny ahery io azo io, ary ny ahavony nipaka tamin'ny lanitra, ary ny fijery azy dia ohatrany amin'ny farany tany rehetra. Tsara tarehy ny raviny ary betsaka ny voany, sady teo aminy no nisy hanina ho an'ny rehetra teny ambaniny no nialokalofany bibidia. Teny ambaniny no nialokalofany bibidia, ary teny amin'ny sampany no nitoeran'ny voromanidina, ary ny nofo rehetra nahazo hanina avy aminy. Nijery tamin'ny fahitany lohako teo am-pandriako ka indro nisy mpiambina masina anankiray nidina avy tany an-danitra. Niantso mafy izy ka nanao hoe, kapao io azo io dia rantsano, ahitsano ny raviny ary ailezo ny voany, aoka ny biby hipariaka avy eo ambaniny ary ny vorona hiboridana avy eny amin'ny rantsany. Nefa avela ao amin'ny tany ao amin'ny ahitra maitso any an-tsaha ihany ny fotony, ka asio fehy vy sy varahina, ary aoka ho kotsany andon'ny lanitra izy, ary aoka ny anjarany ho amin'ny biby any amin'ny ahitra amin'ny tany, aoka ho vana ny fony tsy ho fon'olombelona, ary aoka ho fony biby no ho ao aminy, ary aoka ho fetrandro fito no ho laniana aminy. Didiny mpiambina izany zavatra izany, eny avy amin'ny tendrin'ireo masina izany zavatra izany. Afantarany velona fa ny avo indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona, ka manome izany ho an'izay tiany, ary olona ambany toetra no ampanapahiny azy. Izany no nofy izay hitako izao Nebokadnezara, ary ianao kosa ry Beltesazara, milazany heviny fa ny olon-kendry rehetra amin'ny fanjakako tsy nisy na ay nampafantatra ay ny hevitra izany, fa ianao no mahay azy, satria misy fanahin'ireo andriamanitra masina no anatinao. De gaga vetivety Daniela, izay atao hoe Beltesazara, ary ny eritrerina raiky tahotra azy, ary ny tenin'ny mpanjaka nanao hoe, ry Beltesazara, aoka tsy araiky tahotra anao ny nofy na ny heviny. Beltesazara namalaka nanao hoe, tompoko lahy eo, ny nofy eny ho an'izay mankahala anao, ary ny heviny ho an'izay fahavalonao. Io hazo hitanao io dia ilay ny alehibe sy ny ahery, ka ny ahavony nipaka tamin'ny lanitra, ary ny fijery azy hatramin'ny tany rehetra. Ny raviny dia tsara tarehy sady betsaka ny voany, ary teo aminy nisy hanina ho an'ny rehetra. Teny ambaniny no nitoeran'ny bibidia, ary teny amin'ny rantsany no nitoeran'ny voromanidina. Hianao indrindra izany ry mpanjaka ao, hianao dia ny alehibe sy ny ahery, fa ny alehibiazanao efa nitombo ka nipaka amin'ny lanitra, ary ny fanapahanao hatramin'ny farany tany. Andiny faharoapolo. Ary ny nahitany mpanjaka ny mpiambina masina anankiray nidina avy tany an-danitra nanao hoe, kapao io azo io ary simbao, nefa avela ao amin'ny tany ao amin'ny ahitra maitso any an-tsaha ihany ny fotony, fa asio fehy vy sy varahina, ary aoka ho kotsany andon'ny lanitra izy, ary aoka ny anjarany ao amin'ny bibidia, ambara-pahalan'ny fetrandro fito aminy. Izao no heviny, izao no heviny ry mpanjaka, ary izao no tendry ny avo indrindra izay miatra amin'ny tompoko lahy mpanjaka. Horoaina hiala amin'ny olona ianao, ary ny fonenanao ho any amin'ny bibidia, ary ampihinanana ahitra toy ny omby ianao, ary ho kotsany andon'ny lanitra,
ary fetrandro 7 no olanina aminao. Ambara-pahafantatrao fa ny avo indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona, ka manome izany ho an'izay tiany. Ary ny nasaina melana ny fotony ny fanjakanao mbola ampodiana ho anao tokoa rehefa fantatrao fa ny lanitra no manapaka. Amen. Dia toizako amin'ny 420 hatramin'ny farany. Koa aoka kasitrahanao ny anatro ry mpanjaka, ka dia ny fahamarinana no ento mampitsahatra ny fahotanao, ary ny fiantrana ny mahantra no ento mampitsahatra ny elokao. Fandrao mba ampaharetina ahay ny fiadananao. Izany rehetra zany nanjoan'ny Nebokadnezara mpanjaka, ary no ny afaka 12 volana dia nitsangatsangana teo atapon'ny trano tao Babilôna izy. Ary ny mpanjaka miteny ka nanao hoe: tsy tivano Babilôna lehibe izay nataoko ho lapan'ny fanjakana tamin'ny habeny heriko mba ho voninahitry ny fahalebiazako, raha mbola teo ambavan'ny mpanjaka ihany ny teny, dia nisy feo latsaka avy tany an-danitra nanao hoe: ry Nebokadnezara mpanjaka, ianao indrindra no anaovana hoe ny fanjakana niala taminao, fa horohaina hiala amin'ny olona ianao, ka hoany amin'ny bibidia ny fonenanao. Ampihinanana ahitra toy ny omby ianao, ary fetrandro 7 no olanina aminao. Ambara-pahafantatrao fa ny avo indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona, ka manao izany ho an'izay tiany. Tamin'izany indrindra no nahatanterahany izany tamin'ny Nebokadnezara, fa norohana ny ala tamin'ny olona izy, ka nihinana ahitra toy ny omby, ary ny tenany dia kotra ny andron'ny lanitra, ambara-panirin'ny volony ho toy ny an'ny voromahery, ary ny hohony ho toy ny an'ny vorona. Ary efa tapitra ny andro, izaho Nebokadnezara nanandratra ny masoko tamin'ny lanitra, ary nody tamiko indray ny saiko, ka dia nisaotra ny avo indrindra aho, ary nidera sy nankalaza izay velona mandrakizay. Ny fanapahany dia fanapahana mandrakizay, ary ny fanjakany atratra ny taranaka mandimby faramandimby, ary ny mponina rehetra ety an-tany atao tsinitsinina, ary manao izay sitrapony amin'ireo marobe any an-danitra sy amin'ny mponina ety an-tany izy, ary tsy misy mahasakana azy na manao aminy hoe inona no ataonao. Tamin'izay dia nody tamiko ny saiko, ary nody tamiko koa ny fahalebiazako sy ny voninahitro ho tabihany fanjakako, ary ny mpanolotsaiko sy ny andriandaiko nikatsaka ahy, ka nampitoerina teo amin'ny fanjakako aho, sady nanampy ho ahy ny fahalebiazana malaza. Ko amin'izany izaho Nebokadnezara midera sy manandratra ary mankalaza ny mpanjaka ny lanitra. Marina avokoa ny asany rehetra, ary araka ny rariny ny lalany, ary izay mandeha amin'ny fiavonavonana dia hainy Haetry. Amen. Io tenin'Andriamanitra io no hitondrako ny nofo tompoko. Fa alohan'izay zany dia hoentiko amin'ny video manaraka ny fanazavana.